Tutolon'ny politika kosa indray dia totosa androany tetsy amin'ny Carlton nosy ny dinika lehibe momba ny fiainam-pirenena izay nokarakarain'ny depute Roland Ratsiraka sy ny vondrona Panorama. Nisy ny fanapaha-kevitra iraisana navoakan'izy ireo tamin'n'ity androany ity. Fanampanazavana avy hatrany. Zavatra anankiray hoe tsy tokony izy fividianana ho zahay, hoe tsy tokony izy fividianana eto raha tsy efa vita ny carte électeur biométrique satria fantatsika fa olana io seni androany io a satria io seni io vao mainka mitongilana noho ny taloha tsisy solotenana administrateur civil ao a, tsisy solotenana magistrat zay hoe olona nanyany zany no apetrana anaty seni, donc zany vao mainka grave ny situation tsika zany, mety misy rotaka, mety mipoka amin'ny 2023 midina an-dalambe ny olona mandoro zavatra rehetra oka zay ka zay fa résolution faharoa andeha takinay zany. Tanaorantsika miteny zao lehibeny anisan'ny fondateur enseigne io miresaka io dia milaza tsara zay olana resako zay a nyle seni ankehitriny. Zavatra fahatelo dia ny fangatahnay a mba hanaovana ny état généraux de l'agriculture et de l'environnement, zany hoe fivoriana lehibeny tansa mpamokatra miaraka amin'ny fitondram-panjakana sy ny olona manodidina ny tontolo iaina satria potika ny asan'ny tansa donc zany a tsapa zany a fa tsy mandroso Madagasikara, voilà, miempotra ny tontolo ny ambanivohitra, miempotra daholo ny asan'olona rehetra, miempotra ny resaka lalana. Talohatsika na mbola nanana tamin'izany ministry ny asavaventy nanana teo amin'ny 15,000 kilometre teo lalana route nationale mbola normal tsisy lavadavaka, zao a ny route nationale principale feno lavadavaka, zany hoe tsy afaka miteny mihitsy ary mandainga amin'ny fitondrana amin'nyteny hoe mandroso tsika zao fa miempotra tanterantsika manao marche arrière. Dia anatin'izany ihany koa ny marche arrière amin'ny resaka toetsaina ny niteneniko teo iny na dia amin'ny assemblée nationale ary fidina fond souverain, inona moa dikany zany? Dikany zany tsy misy firenena eto maneran'izao tontolo zao a mampiasa fond souverain kanefa ny firenena mahanitra, firenena mampiasa fond souverain manana excédent budgétaire, manam-bola be izy dia manao fond souverain. Tsika ndray zany firenena mahanitra inona ny antony? Satria misy vola maloto andeha atsofoka ao a dia diovina ao a dia iny zany na ampiasaina na tsy ampiasaina iny zay tsy haiko fa tena loza amin'ny tatao mitranga eto amin'ny tanisan'ny firenena noho ny toetsaina ihany koa eo ampitantanana zay miempotra tanteraka, tsisy sotoavina, tsisy valeur morale intsony a fa miazakazaka angorokarena ny monopole ekonomika moa efa tsy resako intsony satria efa resako matetika potika ny firenentsika.